Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy. Tsy misy ny fiovana fa dia ny alizay malefaka izay tsy marin-toerana hatrany no mamaritry ny toetry ny androntsika eto Madagasikara. Somary azo vahana izany ka dia hitsoka mafy ny amin'iny ilany atsinanan'i Madagasikara iny raha toa ka alefaka izany ho an'ny faritra sisa. Izay ny amin'iny ary fa dia hojerevantsika avy hatrany ny mety ho toetry ny androntsika raha ho amin'ny rahampitso. Ny maraina izao dia ho avy ny orana ny any Antalaha, Analanjirofo sy Toamasina iny. Andrahona kosa ny andro fa mety hisava ihany izany ho an'ny Alaotra Mangoro, Atsinanana, Vadivavy Fitovinany, ho toy izany ihany koa ny any amin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany. Ho an'ny faritra sisa moa, araka ny hitantsika amin'ny sary, dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ho amin'ny tapany hariva kosa indray arany dia hitohy hatrany ny orana ho an'ny Analanjirofo sy Toamasina. Hanao orana tandrifindrahona kosa ny any amin'iny morontsirak'i Vadivavy Fitovinany. Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro iny. Hanao orana tandrifindrahona mety ho aran-kotroka kosa ny andro ny amin'iny faritanin'Antsiranana iray manontolo iny. Ho toy izany ihany koa ny any amin'ny atitaniny Melaky, Bongolava, ny ilany andrefan'ny Vakinankaratra sy Amoron'i Mania ary dia hipaka hatrany amin'ny taniny atsimo andrefana any izany. Ho an'ny faritra sisa moa dia ho maina ny andro. Raha mahakasika ny maripana kosa indray ary dia Ho tsapantsika hatrany ny hatsiaka satria dia ahitana fidinany moa ny maripana ka ny maripana farany ambany indrindra vao vinavina ho amin'ny rahampitso izao dia 15 degré celsius izay hitantsika aty amin'ny faritr'i Vakinankaratra aty. Ho toy izany ihany koa ny any Fianarantsoa fa raha ho an'ireo morontsiraka dia voadidina ho 21 hatramin'ny 24 degré celsius izany. Ny maripana ambony indrindra ho amin'ny rahampitso kosa indray dia voafaritra ho 35 degré celsius izay hitantsika aty amin'ny Maevatanàna aty raha toa ka manodidina ny 24 hatramin'ny 26 degré celsius izany ho antsika eto afovoan-tany. Ireto menanao manaraka ireto indray ary no mety ho toetry ny andro ho an'ireto tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara ireto. Ho avy ny orana ny any Milan raha toa ka ka endrika tandrifindrahona izany ho an'i Paris sy Johannesburg. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny any Nairobi. Fa ho malomaloka kosa ny andro ao Bangkok. Dia ho avy ny orana tandrifindrahona ny any Maurice fa mety ho arahana kotroka kosa izany ny any Comores sy Seychelles. Hibaliaka be kosa Ingabe Masoandro ny any La Réunion. Tapitra tompokolahy sy tompokovavy ny fandaharantsika ho amin'ny androany. Mametraka ny veloma mandra-pihaona.